faly miarabanao reo rehetra indray a namana tsy tapaka ato amin'ny Facebook live en direct ny tena koa androany après midi amin'izao ora sy fotoana itenako aminao amin'ity andro ny alahady ity. Mino fa nanao pentecôte nafinaritra daholo tsika. Rehefa miteny nanao pentecôte mahafinaritra tsy resaky hoe vola dia misy sakafo be tao an-trano fa hoe ny fifandraisanao amin'ny fanahy masina ny fanahinao a renao fa hoe mifangin'Andriamanitra indray. Eny ary tagio ny olona na koa hoe ino moa filaza anazy identifier ny olona na taire ny olona amin'izao fotoana izao fa tonga amin'izay fotoana anoizantsika n'ilay étude antsika atao amin'ny bokin'ny apokalypsy mahakasika an'ilay hoe move andro farany izao. Hitantsika tamin'ny heriny sy ny talohany tamin'ny heriny aloha resaka nouvel ordre mondial etaetan'ny olona iny vaovao nalaza mila zavatra tokony ho fantatrao iny tsy mifanalavitra amin'ity lesony teny fa ity tonga dia tena hoe spécial apokalypsy dia tanao Andriamanitra mino fa anaraka ianao manaraka ianao somaro mila faharetana kely ianao androany satria tiako farana n'androany misy ty resaka hoe moa andro farany ve izao alohan'ny idirantsika miboky ny apokalypsy hafa mahakasika ny andro farany dia le resaka ady zany ity ho resantsika androany ity move isomary na troisième guerre mondiale raha izy dia rovina ho voavalintsika androany zany iza no firenena andray anjara amin'izany ady zany hitantsika androany zany firy ny olona maty ao anatin'izay ady lehibe fahatelo izay ho voavalintsika androany zany aiza zany ady zany no iainga ary aiza zany ady zany no tiana iconcentrena ary manahoana ny fihavian'ny tompo eny amin'ny raha hoan'ny lanitra manoloana an'izany rehetrarehetra zany atsika zany zao anatiny hoe amaly an'izay rehetrarehetra zay ka mila manana faharetana kely tsika sinao lasa tena ohatrany hoe tsisy fiafarany ty sujet ty nefany mbola mitohy foana io amin'ny heriny fa mba tsy le resaka ady lehibe fahatelo intsony no ho resantsika ao anatin'izay dia tiaka anao mba hiaraba kely hoe koko na hoe ato zay dia anomboka arytsika aorinan'izao vavaka izao ray masonao mankasitraka feno anao zay amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra tsara ianao io tompo malala ny fiainon'ny olona fotoana foy izao miviry dimy anefany miampy dimy adala sy endry samy mbola eto tany ho avy ny fampakarana tsy maintsy andao ny namany ny atsasany ary ny atsasany tsy maintsy ho tavela eto. Tompo mahatoky izay fa reo kristianina tavela eto reo engane ka tsy ao anatin'izany zasy izay mijery amin'izao fotoana izao fa ho ratsy ny azo ho ratsy ny atratra kanefa moa fandarinao dia fandarinao foana ary ny safidy olona foana no entinao mandahatra azy. Tahiora tompo ny fiainon'ny olona amin'ity an'io ty amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary miarabantsika rehetra araka ny teniko anao septième partie tsika androany miaraba ndreto mpiara-miasa amiko reto ihany koa ny tompony ahitanareo amin'ny anaran'i Jesosy dia tsy iza moa zany fa rahalahy Kristianosy rahalahy Zo mafoy fotoana foana tsika isan-kalahady fotoana tokony arahana amin'ny ankonina fotoana tokony atoriana fotoana tokony tsy fantatra nefa dia tena hoe eto tsika miara-miasa eto maly fitiatsika koa Andriamanitra nareo ihany koa fotoana kosa tokony atorianareo fotoana kosa iarahanareo amin'ny ankonina famille fianakaviana nefa tena manao sacrifice nareo ary na ny vola entinareo lanina ijerevana an'izao vidéo zao dia tena maly anareo Andriamanitra tsofoky ranonareo amin'izany zavatra zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amintana zany tsika ny 6e partie na koa ny andininy faheniny survolentsika vetivety izy ho ataontsika anatin'ny fotoana foy kely mamintana zao na hiditsika amin'ny apokalypsy 9 14 15 ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy hoe nanao tamin'ny anjely faheniny zay nanana ny trompetra hoe vao ny anjely efatra zay mifatotra ny Eufrata ony lehibe dia novana ny anjely efatra zay vonona ho amin'ny ora sy ny andro sy ny volana ary ny taona mba hahafaty ny ampatelon'ny olona. Zany hoe raha mandinika zany ianao dia tena hoe isy ady isy guerre iainga avy ao Eufrata. Rehefa ho tsofinao izy ny trompetra fahaeniny 6e trompette efa hitantsika ny première trompette, deuxième trompette, troisième, quatrième, cinquième dia 6e tsika zao. Dia ny 6e trompette zany no idéclenché na koa anetsika anio guerre izay ho avy io. Misy efatra lehibe eo zay anatanterahana an'io guerre io zany dia io troisième guerre mondiale io dia afaty ny ray apatelon'ny olona. Raha ny ray apatelon'ny olona amin'izao zany dia 2,2 milliards. Ny matin'ny coronavirus zany zao mbola tsy ampy 1 million nefa fa tena mafy an'izao tontolo zao lay izy nefa kosany antiako tenenantsika senao hoe 2,2 milliards no faty amin'io ady fahatelo io. Inona tiako resahana aminao
tamin'ny 1914 ady lehibe voalohany dia 8 millions nisan'ny olona maty. Hitantsika ihany koa tamin'ny 1945 ady lehibe faharoa 52 millions nisan'ny olona maty. 8 nisan'ny olona voalohany 52 ny faharoa. Jereva nge ny ekaran'ilay izy ary fivoaran'ny fitaovam-piadiana ozy itsika ny tena anisany manafaingana n'ilay fahafatesan'ny olona be dia be. Ary aiza no hitranga ilay ady? Hitantsika hoe aiza no hitranga ilay ady ao Efrata no hitranga ilay ady. Efrata moa zany dia ony lehibe fa tsy ao anatin'ny renirano ao kory nitranga ilay ady, fa iny zany natao repera mandalo amin'ny Turquie ozy itsika, Syrie, Irak, Golfe de verany amin'ny Golfe Persika any, zany hoe amin'iny faritry Afghanistan iny zany lalovan'ilay anisan'ny lalovan'ilay Efrata. Ary nandinikytsika tamin'ny 6e partie fa tamin'ny 2003 ny Amerikana dia nametraka maramila efa ho 30 000 soldats tamin'iny faritra iny. Iny le faritra zany akoatran'le hoe amin'le renirano dia amin'le faritra. Ary ankehitriny efa tafakatra hatrany amin'ny 145 000 soldats ny maramila Amerikana posté amin'ireny faritra rehetrarehetra ireny amin'izao fotoana izao. Tsy ny Amerikana ihany nefa ozy izy tsika no manana etaeta amin'iny faritra iny, satria ny faritra iny dia be pétrole betsaka. Tsy ny Amerikana no manana etaeta ametraka maramila amin'iny faritra iny tafika, fa efa nametraka any koa ny OTAN, zany hoe ny firenena Europa mitambatra, États-Unis moa anatin'ny OTAN mazava ho azy. Hitantsika efa mametraka maramila any koa ny URSS na ny Sovietika sy ny maro samihafa. Ny Silamo moa zany dia efa any izy mipetraka, maramila zany dia efa posté any ihany koa. Hitantsika zany fa toerana be maramila mivangongo nefa tsy any amin'ny taniny, dia midika fa isy zavatra iainga avy ao. Marina zany ny baiboly fa avy eo Efrata no iainga. Ary miandry an'ilay famahana an'ilay anjely fotsiny io dia raikitra ny ady. Dia manomboka précis zany fa isy ny ady ary iainga avy any ny ady, avy any Moyen-Orient ny ady no iainga. Tiako fotsiny mba raha manaraka tsara tsika any dia hoe mba mandeha tsara ve le connexion atao hoe mandeha tsara na miraikitraikitra. Zay zavatra tiako mba ho fantatra zany hoe mandeha tsara ve na miraikitraikitra. Dia soraty fotsiny hoe mandeha tsara, miraikitraikitra, na tsy fantako io moa ko arakaraky ny toerana izay misy atsika ihany koa amin'izao fotoana izao. Raha oviana no hanomboka le ady, hitantsika zany le toerana fa hoe raha oviana ray zany zao no hanomboka le ady. Moa alohan'ny fampakarana ny vadiny zanak'ondry ve ilay ady, zany hoe fampakarana ny mpino. Nanao kanjona maramila moa zany satria nazava resaka ady ahako. Moa ve alohan'ny fampakaram-badiny zanak'ondry ilay ady? Bon, hitantsika eo ilay izy. Sa ao atenatenan'ilay fito taona, zany hoe rehefa lasa manko ny fiangonana dia misy fito taona fahorimbe eo eto tany, misy fito taona fahorimbe eto tany. Dia tapitra ny fito taona fahorimbe midina indray Jesosy sy ilay mpino niakatra anjaka eto tany mandritry ny 1000 ans na hoe millénaire du Christ, la règne du millénaire du Christ zany. Dia rehefa tapitra ny 1000 ans dia midina amin'izay Jerosalema vaovao fa potika tanteraka ty tany ty, satria ty tany ty vaovao zany anatin'ilay midina vaniny Kristy sy ny maramila ny tsiza zany fa itsika sy ianao. Ao ianao mibedabe nareo mamaly eto makasitraka ny rahalahy Marino Rabe Mananjara ho tahin'ny tompo ianao makasitraka ny Sultan Rabenarivo ho tahin'ny tompo ianao be deabe nareo ato, Rolina, ao ny Zaka ny Rina Nolin, maromaro tsika manaraka contacteo koa ny namana mba hanaraka. Hitako eto ihany koa Nisha Sandrof, hitako eto Dinampianina Raza, maro be zany nareo manaraka amin'izao fotoana izao ny tompony hitantsika. Ka momba n'le 7 ans no resahako aloha, momba n'ilay 7 ans be deabe no manontany hoe or pasteur fa ahoana sy taizaka iny nahazahoanao an'le 7 ans, taizany nahazahoanao an'le chiffre 7 fa manina tsy hoe 10 ans le fifaliana eto le fahoriana eto dia 10 ans koa ny fampakaram-bady sy ny sisa. Dia oza mantsy ianao hoe fomba roa ny ahafahana manazava baiboly ray amin'ny alalan'ny verset tsiponina. Ahoana moa le verset tsiponina? Ohatra ny rehefa tonga ny alahady hoe ovakitsika ny Marka toko 2:4 dia hotoizantsika ny vaky teny any amin'ny Daniel toko 5:9. Dia rehefa aveo zany zay zany le verset tsiponina ry dia iny toriteny no azo ianarana amin'ny verset tsiponina. Toriteny fampahirezana fiainan'ny olona andavanandro, fampirenana fiainana. Fa ity ataontsika ity tsy verset tsiponina fa ny étude biblique anay moa ny fomba faharoa ianarana baiboly étude biblique zany hoe lay boky mihitsy no ianarana hoe ianarana mihitsy ny Genesis toko voalohany ka hatrany amin'ny Genesis toko farany.
tsy vakina fa ianarana fa maninona ny genesis no sirata inona ny tanjon'andriamanitra izavy nanoratra ny genesis ona ny izavy ny personnage ao fa naninona ny nisany zao de inona ny impact an'zany zany atao étude biblique tsy ka ity ataontsika io zany a métis sady versetsim-ponina no le boky mihitsy no ianarana fa raha le boky mihitsy no ianarantsika tsy tafavoaka eto tsika izay no natonga ny pasteur Rija tomboka nanapa-kevitra mihitsy tamin'ny fiainana nanomboka tamin'ny 2005-6 nanangana école biblique satria ary maharitra mantaona n'ilay fianarana tia no zany isaky ny alady a de sady tsimponina no boky no ianarantsika zay zany a no fomba fianarana miditra école biblique zany ianao hojerevantsika am'zay zany ato amin'ny mialatsiny raha mijery lera matetika fa sady mitsinjo ao no mitsinjo anao Daniel 9:23-27 zao vaky ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy ovakitsika zany reo ovalitsika zany reo fanontaniandreo Daniel 9:23-27 zao ny tenin'Andriamanitra Daniel 9:23-27 ozy izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy hoe tamin'ny atomboan'ny hojerentsika zany taiza nazo an'le 7 taona aloha tamin'ny atomboan'ny fifonanao ry Daniel de nisy didiny voaka ka tonga anjelo miresaka amin'io tonga anambara aminao satria mahalala indrindra ianao tu es très cher à mes yeux ka dinio ny teny ary every ny fahitany 24 fitopolo herinandro na hoe 70 semaines ny voatendro any firenenao sy ny tanàna masina rehefa miteny izy hoe ny firenenao egal tsy Kenya resahana fa Israël satria Daniel nyresaka eto fitopolo herinandro izy ny voatendro any firenenao sy ny tanànanao masina zany hoe Jérusalem le tanàna masina ohatrany hoe la France firenena fa capitale le Paris ohatr'izay zany le capitale tanànanao masina atapotra ny fahadisoana sy amaranana ny ota ary anaovana ny fanavotana no ny eloka sy ampidirina famarinana mandrakizay ary anisina tomboka sy ny fahitana sy ny faminaniana ary anosorana ilay masina indrindra 70 semaines zany anaovana an'izany mission rehetrarehetra zany 25 koko fantatrao so azonao fa hatramin'ny voan'ny didy anavaozana sy anamboarana ny Jerusalem hatramin'ny voan'ny didy izy anavaozana sy anamboarana ny Jerusalem ka hatramin'ny Messia zany hatramin'ny Jesosy Kristy lay zanak'Andriamanitra la zanak'andriny de ho 7 herinandro sy 12 herinandro 7 semaines sy 62 semaines fa maninona ny 7 sy 62 reo zany manome 69 raha maikady tsara tsika atreto aloha amboarina ndray izy ny lalàna zany hoe miantona kely io sy ny manda dia amin'ny andro izay mampahory ary rehefa afaka izy ny 12 herinandro zany hoe rehefa afaka zany 69 semaines kefa hoe 12 herinandro pasterako 69 semaines aony ka milaza nge baiboly 7 semaines plus 62 semaines zany hoe rehefa tapitra zany le 62 semaines aorina le 7 semaines zay ny tenenako hoe rehefa tapitra zany 69 semaines de hovonona ny Messia andriny de hitantsika fa nyvonona Jesosy Kristy tsy nohony amin'ny akory zany tsy nohony amin'ny Jesosy namonona Jesosy fa nohony amin'ny fahotantsika ary ny vahoaka ny solompanjaka ozy izy zay ho avy de andrava ny tanàna rehefa miresaka izy tanàna tsy pariny le sana fa Jérusalem sy ny fitoerana masina lay temple Salomon tamin'izany fotoana zany ary ny farany de isy rika ary hatramin'ny farany de isy ady sy fandravana voatendry 27 tsika zao ary anorana fanekena ho herinandro amin'ny maro izy satria 70 semaines izy de tapitra ny 69 semaines donc misy une semaine mirozorozy zany mandendehany zany de ozy am'izay zany izy rehefa aorina ny Jesosy zany vo aorina fahafatesan'i Jesosy zany vo manomboka lay semaine farany eno tsara am'izay ary anorana fanekena ho herinandro amin'ny maro izy ary ampitsahatra mifanatitra latsatra sy mifanatitra hafa amin'ny tsasaky ny herinandro amin'ny tsasaky ny herinandro ary no ny fielezan'ny vetavetana no anafoana ny mandrapatateraka ny fahafonganana ary zay voatendry dia hidina amin'ny rava io zany tsika aloha zany zao manazahoana zany le 23-25 hitatsika zany fa tena isy événement be de be hitranga am'le 23 ka 25 fa am'le 26 am'izay rehefa afaka izy ny 12 herinandro de ho vonona ny Messia andriny hitatsika iny zany ka tsy nohony amin'ny akory ary mivoaka ny solompanjaka zay ho avy de andrava ny olona sy ny tanàna sy ny fitoerana masina de efa hitatsika koa iny rika hatramin'ny farany ady sy ny sisa ary anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro izy petity noho izany bibidiny resantsika eto fa tsy Jesosy ary ampitsahatra ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hafa amin'ny tsasaky ny herinandro sy noho ny fielezan'ny fahavetavetana sy ny farany mandrapatonga ny zany hoe événement spécial ny Israël zany atao satria hoe aoko fantatrao ry Daniel fa ho avy ampazavanao sy ny zavatra hitranga amin'ny firenenao sy ny capitale Jérusalem spécial Jérusalem zany eto ny événement avy tao no niainga ny famonjena an'izao tontolo zao avy taiza avy tao Jérusalem no niainga ny famonjena an'izao tontolo zao mazava ho azy zany fa avy ao ihany koa tian'ilay
bibidia le hoe anorina fa herinandro maro izy ka bibidia zao mbola tsy mipotra noho izany zany une semaine io mbola tsy active fa herinandro natokana ho an'ny bibidia zany io ny herinandro moa égale 7 jours ny 7 jours égale 7 ans amin'ny baiboly raha ohatra ka lay bokyny Daniel no dinihana ao zay raha le bokyny Daniel fa tsy hoe raha nanamboatra ny andro ny amanitra tandro voalohany de un an zay indray bokyny Genesis igny hafa ndray ndikany un jour amin'igny fa raha bokyny Daniel ndikany un jour dia un an zay zany le izy aloha iarahantsika malala ngamizay pahétologie rehetra mahay an'izany tsy dikevitra zany noho izany zany ary faharoa manarakaraka avy tao amin'ny toerana vavoalaza natokisana Jesosy an'Andriamanitra indrindra de tsy saiza zany fa tao Jérusalem teo Golgota de eo koa zany lay bibidia no mba te ilaza hoe eo koa no mahatoky any Satana indrindra zany hoe tianao copie-coller an Jesosy izy zany izay no mahatonga an'ilay hoe ao Jérusalem no anaovany tiany anaovana an'ilay capitale mondiale ary rehefa nanontany Illuminati anankiray ny mpanao gazety dia arahantsika vetivety eto le sary zay efa narahantsika tamin'ny heriny raha tsy diso azy zay de ozy izy hoe anozy izy ny tiany anaovana ny capitale mondiale de aiza le izy aloha ny rehefa vonona de tenenao ako aleo ny ino tisy teo aleo ny vidéo no anamarana eny ary hojerentsika vetivety le vidéo anjavana kely amin'ny sary vetivety ako enoy tsara la capitale planétaire d'un univers. On peut imaginer un gouvernement mondial à Jérusalem, puisque c'est là où serait le point de rencontre de tout le monde. Et ce qui est aussi le plus vraisemblable... En même temps, est-ce qu'on n'est pas en train de détruire l'influence enao tsara angamba izy teo namaly le rangaty hoe tena ohatrany mahafinaritra ozy izy raha ao Jérusalem capitale mondiale satria any daholo zao ny attireny masony zao tontolo zao de hitanao tsara zany fa napetraky ny baiboly ao anaty masony tsara indray mandeha indray ny fataterahan'ny faminaniny Daniel tamin'ity indray mitoraka ity inona moa no tiako resahana aminao ny baiboly reto de tsy mba diso ny baiboly dia marina mandrakariva reo marika aloha efa nazavaiko taminao teo fa une semaine égale 7 jours égale 7 ans ahoana ny nahazoana an'io calcul io ny 70 semaines moa zany de voatendro any Jérusalem ao amin'ny andiny efatra amby roapolo hoe fitopolo herinandro voatendro anao sy ny firenenao de manomboka eo amin'io no ivoahany didy ao sy anamboarina any Jérusalem jusqu'à Messie andrina ozy izy dia 7 ans 7 semaines plus 62 semaines zany hoe égale 69 semaines hitatsika ao amin'ny andiny fa 10 amby roapolo zay de gagy ianao fa 483 ans exact les 69 semaines satria 69 semaines égale 69 ans azava 69 semaines égale une semaine égale 7 ans de 69 ans fois 7 égale 483 ans de exact tanteraky mihitsy vao nanomboka namoahana ny didy ho fanamboarana ny Jérusalem jusqu'à Messie dia 483 ans égale rehefa nidivizena par 7 io dia nahitana hoe 69 ans de nadika amin'ny prophétiquement izy hoe 69 semaines ka vita zany lay 7 plus 62 voazava zany zay no vonona Messie andrina hitatsika eo amin'ny andiny fahina amby roapolo tapa amin'ny voalohany zay ka na ko 83 ans exact après ny voany didy zany hoe mbola misy une semaine mandehandeha zany ihany na mbola misy 7 ans ho atsika zany zay nametraka fanontaniana hoe avaizany nahazoana an'le kady 7 ans pasteur de oza mantsy ianao hoe taony nahazoana an'io kady 7 ans io ary hitatsika anatin'le 7 ans fa anorina fanekena maro izy petit fa tsy grandy le bibidio ary eo izy de anao favetavetana be mihitsy aizany izy Jesosy anao favetavetana anatin'ny baiboly fa ranga hafa ty resahana ty mbola misy une semaine mandeha zany ihany zay tsy maintsy ho kolena am'lay efa intelo ny kolena mako izy io voalohany aloha nandeha le 67 semaines le 7 semaines de ohatrany nisy fatapahany kely de ny kolena ndray 62 semaines zay hoe fito herinandro plus 62 de ndray zany izy atao plus 1 manome n'ilay 70 rehefa mivoaka ny sary rehetra fa tsy 70 affilé zany izy tapaka misy hoe pause de play mbola misy une semaine mandehandeha zany ihany soraty hoe une semaine mandehandeha na hoe une semaine fotsiny de fantako fa manaraky ianao ataovy hoe azonay le izy dia azoko tsara hoe mandeha miantona zany une semaine io miantona io satria maninona tsy nahalala ny andro namangina azy tsy Israël raha ohatra Israël ka nahalala ny andro namangina azy de tonga de nitoy teo le 70 semaines io le Jesosy le voavy-nitsangana le alohan'ny hiditra ny Jérusalem hoe ry Jérusalem raha mba fantatrao manko izy ny tombony lehibe an'izany atao hoe andro namanginanao zany fa ino izy miafina aminao zany
na fenina anao zany efa tsy aiky an'io an'le 70 semaines izy tamle 69 eo faty raha afaka pitso tonga de efa taperitsika eto resaky ty dia indro izy itodika amin'ny firenena hafa mahavokatra noho ianao aloha de lasa nitodika taty Amerika izy Afrika taty Chine tany amin'ny Sovietika taty Madagasikara lasa nitodika tany ndray izy nefany lay vavaka zay nitenen'lay valom-bavaka zay nitenen'le anjely de hoe ho an'ny Daniel sy ny fireneny noho izany zany le une semaine zany tsy azo mena ny firenena hafa le fa aminan'io fa tsy maintsy ho an'ny Israel ihany ho avy zany fotoana ivelany an'io une semaine io au Israel fa tsika zany zao miaina an'ilay période ivelan'le 70 semaines mihitsy zany tsika am'izao andro enatsika zao tsy dirako lalantsony fa lasa indray ny lavabe fa minao fa azonao le izy tsy azonao mola izy dia afaka mamerina miaina anao raha alina miaino tsara mitsakotsaky tsara de makakay stylo be de be tsika no mijoro vavolombelona zay tena manaraka zay tena mandray note zay tena ohatr'izao firenanay vakina le satria ho ampianarinay sy ny sisa mahafinaritra reny tompoko hotain'Andriamanitra ny ianareo tsy nahalala ny andro namangina azy izy de ahitanao tsara fa rehefa avy nitsangana tamin'ny maty Jesosy de hozy izy mpianatra mantsy azy am'izao vao anao merenanao ny fanjakana zany hoe am'izao anao ampiteranao le une semaine de hozy izy Jesosy tsy nareo mahalala zany sady za koa ny tompony une semaine io izy ny ana vita le une semaine vao midina ao amin'ny baiboly zany vita le 70e semaine ka ao amin'ny 26b am'le Daniel teo zany raha hoe ino jerevantsika Daniel efa mivakitsika mola izy teo ka tsy hitako tsony inona ny amakina le izy fa mino fa azonao ny tiako tena hoe ambara sy resana mahakasika ny zavatra zay Daniel 9:26b vakiko ihany quand même amin'ny anaran'i Jesosy misy izy hoe vakiko hatramin'ny 26a ary na rehefa afaka ny 12 herinandro de ovonona ny Mesia ka tsy nohony aminy akory tapany faharoa ary ny vahoaka sy ny solompanjaka izay ho avy zany hoe tsy le vahoaka ao Israel zany fa envahisseur envahisseur zany reto satria izay ho avy de andravany tanàna sy ny fitoerana masina hatramin'ny oviana ndray ny Israel nandravany tanàna masina sy ny tanàna tsy possible olona hafa mihitsy io ary ny farany de isrika zany hoe ramandrika ary hatramin'ny farany dia ady dia isy fandravana voatendry eo zany amin'ny fanandrify amin'ilay le hoe vao le anjely ary fa isy guerre ny Moyen-Orient ireo zany no déclencher an'ilay ady mino fa azonao tiako ambara dia ho tahin'ny tompo manokana ny anao itoitsika zao zany amin'ny anaran'i Jesosy raha oviana ary nanomboka ny 3e guerre mondiale raha oviana nanomboka ny 3e guerre mondiale voalazan'ny baiboly fa ny 3e guerre mondiale dia nanomboka alohan'ny grande tribulation na koa hoe lay fahorimbe misy fito taona izy azafady tadio tsara zay fito taona zay de ity ny hoe fotoanan'ny fahorimy ty fito taona ray manontolo ty fa le telo taona sy tapany voalohany vao manomboka le fahorimy zany ahoana ny ahafahany ty manomboka rehefa lasitsika de manomboka ty fito taona ty jusqu'à izy feno 7 ans exact lasa considéretsika zany hoe lasitsika zao dina zany zavatra hitranga manomboka rapitso satria lasa zany tsika ohatra zay resahako anao zay de 3 ans et demi aloha tena fahorimy be mahatsiravina ny eto ambony ty tany ty fa tsy azo arina amle 3 ans et demi tapany faharoa zay lazain'ny baiboly hoe fahorimbe ka rovina nanomboka le 3e guerre voalazan'ny Bible fa avant les grandes tribulations zany hoe alohan'ilay telo taona sy tapany farany nanomboka lay 3e guerre io grande tribulation io nefany na koa hoe lay fahorimbe io dia na koa le fahorimbe manomboka amin'ny atsasakiny 7 ans ka rehefa tapitra zany 7 ans ty zao lasitsika miakatra manomboka ny 7 ans mandeha 3 ans et demi voalohany mandeha 3 ans et demi faharoa rehefa tapitra ny 3 ans et demi faharoa de eo ndray ny adiny Armageddon ity zany tsy adiny Armageddon fa 3e guerre zany ty makaty ty fa ny adiny Armageddon ady farany misy eto ambony ty tany ty zany hoe ho avy Jesosy iady amin'ny tafika misy eto ambonin'ny tany de eo zany iny adiny Armageddon iny ity zany le ady 3e guerre mondiale io zany tsy adiny Armageddon io de proof haritra telo taona sy tapany io ady io azafady io grande tribulation io na lay fahorimbe proof haritra telo taona sy tapany de hitanao amin'ny Daniel 7:25 fa ozy izy hoe un temps la moitié d'un temps et un temps des temps et la moitié d'un temps zany hoe heritaona roa taona ary atsasaky ny taona zany hoe 3 ans et demi Daniel 7:25 misy an'izay ary hitatsika ihany koa ao amin'ny Apocalypse 13:5 fa manambara izy hoe ary nomena fahefana izy le biby hiasa 12 volana 42 mois rehefa avadika ao taona de manome 3 ans et demi hitantsika ihany koa amin'ny Apocalypse 12:6 ozy izy hoe de namena hery izy
sy fofinaina ny zavatra rehetrarehetra nataony mandritra 1260 jours 1260 jours raha vadika ao mois de 42 mois raha vadika ao taona dia 3 ans et demi ngamba tsy mila pirofotsonintsika hoe 3 ans et demi no duré n'ilay tena fahorimbe fa eto zany tsy hoe tsisy fahoriana tena fahoriana matsinavina na le tany Egypte raha mbola tsy azo arina am'le 3 ans et demi voalohany ka raha le tany Egypte zany tsy nahazo titre fahorimbe manahoana re ty nahazo titre fahorimbe ty manao ahoana re ty nahazo titre na fahorimbe ty dia asakasaky zay tavela eto am'izany fotoana zany fa tsara ny tompo mano ny bagage spirituel rehetra dia andao andery zareo tahiny tompo manokana antsika asianao amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy tompo ka izy rehetra eo nefany dia ataon'ilay ady ataon'le biby ty am'izao tontolo zao irehetrarehetra ty zany surtout de ao Israel no ataony siège social ahoana ary milazana fa ilazantsika fa avant grande tribulation no anomboka lay ady lehibe fahatelo zany hoe alohan'ny tsy faranan'ilay alohan'ny anomboan'ilay telo taona sy tapany voalohany hitantsika ny 6e trompette fa anomboka ny 3e guerre hoe tsofo izy ny trompetra fahenina fa rehefa tsofona ny trompetra fahenina dia hovahana lay anjely efatra lehibe tsy virenantsika ntsony akam'izay zay hitondra izy fahafatesana interany ty zao tontolo zao ty dia hovinony ray apahatelo na hoe 2,2 milliards zany raha nisan'ny olona am'izao ny baiboly tsy niteny 2,2 milliards fa raha mijery nisan'ny olona am'izao no ka divisenao par 3 de zay no anazona an'izay compte zay na izany nefa niary de hijery ten'Andriamanitra amin'ny Apocalypse 9:13 amin'ny anaran'i Jesosy asa raha azonao le izy raha ohatra ka azonao le izy de atao hoe azonay satria za mandeha foana hoe azonay le izy pasteur Apocalypse 9:13 amin'ny anaran'i Jesosy zao ny tenin'Andriamanitra Apocalypse 9:13 ozy izy ary nitsoka ny anjely fahenina de nahare feo avy tamin'ny tandroka efatry ny alitara volamena eo anatren'Andriamanitra zany hoe John koa zany de mba nahita fa isy trompetra fahenina tsofina Daniel koa de nahita fa isy 6e trompety tsofina raha ihany reo zavatra hitan'izy mirahalahy reo fa zany hoe ny fanelanelana 600 ans mahery reo elanela fotoan'ireo 20 tsika zao amin'ny ana 600 ans zany fa 1000 mahery 20 tsika zao amin'ny anaran'i Jesosy Apocalypse 9:20 nefa ny olona sisa zay tsy matin'ireo lozy reo tsy nibebaka niala tamin'ny asa tanany mba tsy hivavaka amin'ny devoly sy amin'ny sambo sy ny volamena sy ny volafotsy sy ny varana sy ny vato ary azo zay tsy mahajery na afa mamindry hitanao tsara zany fa raha vao nitsofina 6e trompety de izy hoe ny rehetrarehetra ny olona zay sisa tsy matin'ireo izy zany hoe lay 6e trompety zany dia mazava ho azy nitondra faty olona be de be ary voalaza tary amin'ny Daniel fa ray apahatelo ny tany ny olona eto ambony tany dia ho fatiny jerevy tsara nge fa raha i 3e guerre mondiale io zany mbola tsy nahazo titre hoe fahorimbe de manao za zany ohatra tsy te heritreritra le anomboka ny andro fahorimbe tsy haiko ianao zany raha te heritreritra zany fa le ady eo amin'ny 6e trompety mbola tsy nahazo titre fahorimbe nefa interany zao tontolo zao maty ary le 3 ans et demi tapany voalohany mbola tsy nahazo titre fahorimbe nefa mazana nolay tsara ny tompo aleo miaingy azao lazoan'izany ny vady aman-janaka ny ankonana ny tonton tantinina ny dadabe ny ombiasy resao daholo ndao iangy ianao ty skidy ty eo zany izy no afatiny ray apahatelo olona eto ambony tany ao firy taona alohan'ny grande tribulation no anomboka ny 3e guerre mondiale satria isy le 3e guerre mondiale satria tsisy manko zany hoe olona faty ho azy zany 58 millions ny olona maty eto ambony tany tsy maintsy tamin'ny alalana guerre ny nafatesan'le izy ka ahoanany hoe 2,2 milliards ny olona maty de amin'ny alalan'ny tsikera ony fa ny fony matony dana fa tsy fotsiny de ohatrzay koa le tary tsy possible zany tsy maintsy guerre io satria baiboly de milaza mihitsy hoe vao le anjely efatra fanomboka ny ady zany le izy mazava zany ny resakitsika fa tsy diratsika ntsony zay ka tsy hay zany hoe ary tsy voalaza ny baiboly ihany koa hoe 1 an avant lay grande tribulation ve rehefa miresaka grande tribulation de les telo taona sy tapany farany 2 ans avant les grandes tribulations ve 5 ans avant les grandes tribulations ve tsy nafen'ny baiboly kosa ny am'izay zay zany tena tsy hita mihitsy na aiza anao ny anao étude biblique na iza de tsy hita fa izy hita tsony hoe misy fa hoe aiza ho aiza de 6e trompety hitatsika zany fa jerevy tsara zay amin'ny Apocalypse 10 aronge zany fanazavako anao zany amin'ny Apocalypse 10 amin'ny anaran'i Jesosy
1 ka hatramin'ny 2 apocalypse 10 ary hitako izy izy fa indro nisy anjely mahery anankiray koa zany hoe akoatra ao amin'ny apocalypse 9 tsika nahita le 6e trompety anjely mitsoka trompety fa eto zay tsika nahita anjely mahery anankiray koa zany hoe afan'olo anankiray nitsoka teo nidina avy tany an-danitra sady nitafiraoana ary niavana dia teo amin'ny lohany ary nitavany dia tahaka ny masoandro ary ny tongony tahaka ny andriafo 2 ary nitana boky kely nivelatra teny an-tanana izy ary nabany tongony ka niakavanany tamin'ny ranomasina ary niakaviany tamin'ny tany zany ny tongony ilany zany nataony tamin'ny ranomasina ary ny tongony ilany nataony tamin'ny tany dia ao amin'ny 5-6 tsika zao amin'le apocalypse 10 ozy izy ary ny anjely zay fahitako zay nitsangana teo ambony ranomasina sy teo ambony tany dia nanangana ny tanany akavanana ohatrany hoe manao fianianana ho amin'ny lanitra ka nianina tamin'izay velona mandrakizay dia ilay naharin'ny lanitra sy ao amin'ny tany ary ny tany sy ny ao aminy ary ny ranomasina sy ny ao aminy fa tsisy fotoana intsony zany hoe amin'ny teny frantsaizy hoe il n'y aura plus de délai inona ny hoe il n'y aura plus de délai inona ny il n'y aura plus de délai zany hoe tonga zany io anjely io tonga trompetra koa io fa hitantsika rehefa ho tsofiny io trompetra io dia hitanao inona le mahatonga le trompetra ho tsofiny dia tsisy délai tsony izy fa tonga dia manomboka zao ny grande tribulation zany hoe zao zany ny atsasakilay grande tribulation mialatsiny zao manomboka ny fotoanany grande tribulation kanefa le 3e guerre dia nanomboka atao amin'ny apocalypse 9 taiza le 3e guerre nanomboka atao amin'ny apocalypse 9 ny 3e guerre nanomboka tamin'ny alalan'ny 6e trompety fa eto tsika isanao no misy zavatra mahavariana ao mazava zany fa avant le 3,5 ans farany no anomboka ny 3e guerre any zany nazontsika n'le calcul ary le calcul tena mitombona mazava hitantsika zany fa io anjelo amin'ny apocalypse 10 io afandray io itsoka ny 7e trompety profony zany ange 17 fa amin'ny andro itsofan'ny anjely fahafito 7e trompety ake zany fa tsy 6e matsony le teo anjely fahenina mitsoka ny trompetra fahenina fa ty ndray anjely fafito mitsoka ny trompetra rehefa itsoka izy dia ho tanteraka ny zava-miafina zay an'Andriamanitra araka ny teny nambarany tamin'ny mpaminany mpanompony dia tsisy le mpaminany mpanompony io fa Daniel le hoe ho avy amin'izay raha vetaveta be ao amin'ny tempoly izy nilaza avy ny tenany fa Kristy igesta be style be sy ny namana izy nefa ny tsy afaka mipetraka ao izy raha tsy efa tsofina le trompetra zany hoe ngiarainy zany ka tsy tena deba fa mbola anjely koa raha mibaiko anazy eo amin'izay laha raha anjaka azonao tsara raha tsisy an'io anjely mitsoka izy dia mangididy tanana fotsiny hoe rovina tsofo raha ngamba zay fa mainka ampahory izy Andriamanitra aloha mandeha dia milamina ozy itsika zay dia hitantsika amin'ny apocalypse 11 2-3 9 nijerentsika teo 10 manomboka 7e trompety hipetraka eo le vetaveta be amin'ny tempoly apocalypse 11 tsika zao 2-3 amin'ny anaran'i Jesosy ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe fa nikanja io ivelan'ny tempoly dia avelao ihany fa aza mba refesina fa nomenany gentilisy zany hoe zay mahatonga ny misy silamo io amin'izao fotoana zao ka anitsaka ny tanàna masina 12 volana izy io nefa miverina le 42 mois prouve zany fa 3 ans et demi 3 tsika zao ary omeko hery ny vavolombeloko anankiroa reo le vavolombelo hidina avy any an-danitra zay tsy tia azavaiko aminao loatra ka aminany 90 amby arivo andro izy sady hitafy lamvam-pisaonana zany hoe 1260 jours zany dia vao tena manomboka zany lay 3, zay hoe ho tsofina ozy izy zao nefa nitady io hitantsika zany fa aiza ny anomboka le guerre avy any Eufrate ny ainga le resaka ao daholo zao mivangongo maramila manana bazibazy any daholo zao ny russiana ny amerikana ny rehetrarehetra reo ny OTAN sy ny sisa akoatra ny arabo zay efa manana tafika any ny Iran sy ny sisa fa nisy anjely hitany jaona nefany tao amin'ny apocalypse 10:5-6 vakiko aminao vetivety nisy anjely hitany jaona tao amin'ny apocalypse 10:5-6 amanino io anjely io ozy izy ary nisy anjely ny anjely zay fahitako nitsangana teo ambony ranomasina sy teo ambony tany dia nanangana ny tanàna ankavanana ho amin'ny lanitra ka nyanina tamin'izay velona mandrakizay fa le hoe io n'y aura plus de délai araka le resantsika iny afrina no hiasa inona ny afrina no hiasa io zany hiasa mandritry ny 3,5 ans aloha zany lay tsy manjary io afrina no izy no hiasa mazava zany fa mandritry ny 42 mois 3 ans et demi 1260 jours izy no hiasa
fa Daniel namaly an'izay hoe afriny izy no hiasa zay. Daniel 12 6 1 amin'ny anaran'i Jesosy. Mbola maraka avy anao atao hoe maraka zay a concentré zay a manaraka tsara zay. Daniel 12 tsika sao 1 ozy izy hoe ary amin'izany fotoana zany dia hitsangany Mikaela andrian-dehibe mitsangana hiaro ny zanaky ny firenenao tsy amerikana io a fa izy io zanaky Israely satria amin'izy le anjely miresaka amin'ny Daniel. Ary isan'ny fahoriana izay tsy nisy tahaka azy ary izay nisy ny firenena ka hatramin'izany andro zany ary amin'izany dia ho afaka ny firenenao dia izay rehetra hita voasoratra ao amin'ny boky. Andiny fahenina sy ny fahafito. Ary ny anankiray tamin'ilay lehilahy mitafy rongony fotsy. Io zany ilay mitafy rongony fotsy hitany John Natalia fa i Daniel efa nahita azy ny aloha. Izay teo ambony rano amin'ny ony mandra-pahoviana vao tanteraka ny faran'ireo fahagagandreo. Nanontany zany le anjely hoe ity mission anaty mpanaovanao aty Andriamanitra asio précision mandra-pahoviana firy andro firy volana na tsika za vonona 7. Ary zao nandray an'ilay mitafy rongony fotsy izay teo ambony rano amin'ny ony raha nanandratra ny tanany ankavanana. Hitanao zany fa le même anjely any la hitany ry fa nipoka samihafa amin'ny anaran'i Jesosy. Raha nanandratra ny tanany ankavanana sy ny tanany ankavia ho amin'ny lanitra ka nianina tamin'izay velona mandrakizay. Tsy efa herenao hoe zany phrase zany taiza nainona zany tany ny apokalypsy vao mivakitsika teo nefa izy aty amin'ny Daniel zao dia hono izy hoe ka nianina tamin'ny lanitra tamin'izay velona mandrakizay fa ho fepotona ray sy ho fepotona maro ary atsasaky ny fepotona 1 temps 2 temps et la moitié d'un temps, 1 temps 1 an 2 temps 2 ans la moitié d'un temps tapataona 3 ans et demi zany rehefa atambatra. Ary rehefa vitanao izy ny fanamontsamotsanana ny herin'ny olona masina dia ho tanteraka ireo rehetra zany hoe ho montsamotsanana zany ny olona masina ho vonoana maty martiora ireo miseho tsy mibebaka ireo. Ary tena tsara ianao le azafady ho maty martiora le tsy manaiky ny biby dimako azafady indrindra dia ho maty martiora daholo rehetra rehetra eo. Famitinana ary alohan'ny hidirantsika ho amin'ny lalindalina kokoa dia asivy soratra hoe explique papa na koa hoe azavao pasteur. Ohatra no vitantsika aloha ihany izy ity azavao le izy pasteur, azavao le izy pasteur. Zay fotsiny ny soratanao dia mandresy tsara tsika. Azavao le izy pasteur, explique papa na explique pasteur. Famitinana point sivy no hitantsika teo ozy point sivy eny tompoko voalohany manomboka ny 3e guerre mondiale ao amin'ny apokalypsy 9 rehefa tsofina ny 6e trompette ao misaotra tompoko. Faharoa olona 2,2 milliards no maty avant une grande tribulation alohan'ny grande tribulation. Fa ny grande tribulation dia mbola be dia be koa ny olona vonona amin'io fa tsy ny soratany baiboly firy fa ny grande tribulation dia lazaina fa matsiravina no lay ady lehibe fahatelo ao anomboka. Fahaefatra faharoa olona 2 milliards. Fahatelo tsy fantatra kosa hoe firy taona avant une grande tribulation izy ny anomboka. Mety possible rapitso efa avant une grande tribulation daholo zany possible raha afaka pitso nefa tsika mbola tsy miakatra possible zany rehetrarehetra zany tsy azotsika lavina. Fahaefatra vaovao be misofinao ty fa tsy vaovao amin'ny baiboly. Isy acte de paix ho soniavina ao Moyen-Orient ho an'ny Moyen-Orient ao zay antsony baiboly hoe confirmation de l'alliance zay fanampanantenan'Andriamanitra ny Abrahama. Isy acte de paix hoe ny firenenao izy dia andova ny tany zay omeko azy ka nisy soni tokoa fa hoe iverina amin'ny tany ny jiosy fa mbola miraikidraikitra ao zareo Filistina iny izy ty tsy Filistina fa iza moa ty akaiky ny firenena jiosy ty palestinianina miraikidraikitra ao zareo amizao ohatrany hoe copie-coller tsy azo asorinao fa amin'io fotoana io zany dia tena hoe an Israel madiodio ity tany ity dia mila passeport vao miditra any mila an'izao io le hoe confirmation de l'alliance. Isy acte de paix ho siniavina fa io acte de paix ho siniavina io dia i bibidia ny ambadikio. I bibidia ny ambadikio satria raha mbola métis Palestine Jérusalem dia tsy tanteraka le hoe ipetraka ao tanàna masina i bibidia. Noho izany mba hafahany zay faminana izay ho tanteraka dia izy ny ambadiko no enu anao an'ilay confirmation de l'alliance zay nampanantenan'Andriamanitra ny Abrahama. Manomboka eo zany dia tena hoe tany madiodio ohatrany malagasy Madagasikara ka na komorianina miditra dia mila papier mila rehetrarehetra
na mitovitovy amintsika ny endriny maintimainty sisa raha nosy raha vavy raha teo sisa na mitovitovy amin'ny malagasy raha ny Philippines sy ny tara ny Indonésiana mila papier miditra eto fa tsy hoe mitovitovy elika tonga dia miara mipetraka fotsiny dia ohatr'izay koa zany ny anaovana ny Israël amin'io fotoana io zany hoe omena ny communauté internationale ny fitantanana ny Israël amin'izay fotoana izay mba hitsara an'le ady lava ity satria ho voafaritra mazava amin'izay zany ny frontière ny Israël manomboka eo azonao ve le ao anatin'ny sainy zareo lalina izy fa mora takarina fahadimy afaka orina amin'izay zany ny tempoly manana tsara zavady afaka orina amin'izay ny tempoly ary io tempoly ho aorina io dia ho atao anatin'le traité de pacte io fa sous le contrôle international ho hitantsika eto moa zany lay satria zao ao Jérusalema zao dia mbola tsy hita ao le tempoly fa mosquée d'Omar no mijoro eo fa io mosquée d'Omar io tsy hongotana io satria ady be amin'ny silamo reo raha hongotana fa isy le tempoly zay ajoro akaikiny tsy tena ao anatin'le tokotanin'ny tempoly manko zao le mijoro eo mosquée d'Omar fa ohatrany hoe fanila bodrindro ny trano fampitsy misavaratra hitantsika eto amin'ny sary eto moa zany lay tempoly hoe ohatra ohatran'izao le izy rehefa ho aoriny communauté internationale io zany le izy io hitantsika io ity ny mosquée d'Omar io ny tanàna Jérusalem dia ho aorina sala am'izao zany le izy dia ny communauté internationale no hitantana an'ilay izy zany hoe ny ONU zany na hoe ny organisation des nations unies toy zany fanazavatsika fa enina raha kazy tsotsotra ny resahana raha kazy tsotsotra no resahana dia anomboka ny fanamboarana zany hoe anomboka ny fanompona sy ny fanatitra latsadra ohatra n'le tamin'ny andro ny Mosesy mihitsiny anomboka ny fanompona sy ny fanatitra latsadra ao amin'ny tempoly satria ny jiosy mbola tsy mahafantana le mandray ny Jesosy tombosy mpamonjy fa le fanompona le à l'ancien ancien testament ny fanompony dia anomboka ao zay zavatra zay eo nefany anomboka izy zany hoe leo zany olona tratran'le guerre mondiale fahatelo satria be maty dia ivory ny zao firenena rehetrarehetra zao ivory zareo taveleto zany ivory dia hoe tena ho potika zao tontolo zao raha mitoy zao fitiavatena antsika zao fa aleo raha ngaha tonga dia atsahatra ninona mety ho condition izy fa andao atsahatra tsy efa hoe ray apahatevy zao maty tsisy zavatra azo vonjena ntsony eto ambony tany raha zao no mitoy dia tany tonga saina ny olona ohatran'ny zay zany le ohatrany hoe metimety le fiainana eto kanjo metimety amin'ny fandravana tanteraka mihitsiny ohatrany hoe calcalmena zany le jeu mba hahafahana miditra amin'ity anna internationale ity zany hoe dia atao zany io traité de paix io satria tao Moyen-Orient ny aingy ary raha mandinika ianao ny guerre rehetrarehetra dia misy ifandraisany foana amin'ny Jérusalem amin'ny Jérusalem dia zay mahatonga ny hoe aleo atao capitale mondiale lao ifanarahantsika mianakavy dia tsisy anapotika ny capitale atsika zony satria ny frantsay tsy anapotika ny Paris ny malagasy tsy anapotika ny Antananarivo ny italiana tsy anapotika ny Naples sa izy tsy haiko Rome tsy anapotika an'izay dia raha zao tontolo zao zany satria ny capitale dia tsy anapotika an'io zany hoe tsisy ady tsony zany haingy avy ao any le bekondoha any raha ohatra ka mbola tsy mazava aminao le géopolitique ka raha kajotsora zany dia anomboka kely alohan'ny 3,5 ans izy io ary ho vita ao anatin'ny 3,5 ans voalohany lay ady sy lay tempoly satria rehefa vita ny traité de paix azo amboarina amin'izay ny tempoly vita amin'izay ny frontière ny Israël dia ny ONU amin'izay ny hitantana azy rehefa vita ny construction io dia anomboka ny fanompona sy ny fanatitra satria eritreto fa any Israël ihany le tanàna fa lasa capitale mondiale dia iverinao le izy dia eo amin'izay ao amin'le 3,5 ans voalohany zany ny Israël no afaka anao an'ilay fanompona tamin'ny testamenta taloha manaja ny sabata manao fanatitra latsadrao amin'ny tempoly tovy hatrany tamin'ny andro ny Zakaria le misy lakiloso miverina tanteraka mihitsy ny rehetrarehetra tsy hologramme araka nazavain'ny Francis hoe asina hologramme le mirova dia ohatrao fa tena hoe miverina tena hoe tsy zoena fa tena iainana le izy zay zany ny zavatra ho hitantsika eo dia eo amin'le 3,5 ans tapany faharoa eo amin'le fanombohan'le 3,5 ans mihitsy ho avy amin'izay mibibidio izy Andriamanitra hipetraka ao amin'ny tempoly dia hitantsika eto zany zay sary zay sary amboamboarina moa zany izy ity fa dia alanatsiny dia hitantsika eto zany lay izy hoe io zany lay sarin'lay le bibidia le ranga
hitondra anty zao tontolo zao ty de ao nataony siège social ohatrany hoe raha Madagascar izy zany de hoe ao Ambotsoroa ohatra de raha any Jérusalem zany de ao amin'ny tempolo mihitsy no anaovany any film horerany rehetrarehetra ary ino nataony ao eo amin'ny fisasan'le setan zany no hipotra le antikristy zay anapako amin'ny tempoly eo am'izay le voalaza amin'ny baiboly hoe eo izy no hitady anova fotoana sy lalàna zany hoe tsy ho an'le Andriamanitra ivavahana reo zany tsony ty satria fa capitale mondiale ty zany hoe fivavahana zao tontolo zany de atambatra eto koa fa tsy zany fivavahana jiosy zany rery tsony tsaro fa ny ino nanamboatra ty organisation des nations unies no nanamboatra an'ity noho zany tsy ekena tsony zany fivavahana tokana zany zany fivavahana amin'ny Jehovah Andriamanitra reo zany fa fivavahana tokana maneran-tany zany ekeny silamo ekeny boudiste ekeny zao de tsy izy tsony ty anty fa kisoa mihitsy andeha vonono amin'ny tempoly kisoa ho alatsadra eo ry sabatista namako no tanteraka le hoe nanova fotoana sy lalàna tsisy idiran'ny papa am'le nanova fotoana sy lalàna mihitsy tompoko tsisy idiran'ny x sy y zay le hoe aza mitsipotsipona verset fa le boky atao étude tahiny tompo manokantsika satria zany rehefa miresaka amin'ny sabatista ianao zao ary de manova fotoana sy lalàna ny sabotsy no vainlady mbola tsy zany afa mihitsy ny ampleuran'zany eny tady anao io le izy io de ny tompany hitahantsika sianao amin'ny anaran'i Jesosy rahalahako ianao de mba namekonao fotsiny zay bakely nananako mba ahafahan'ny tompo manokatra ihany koa zay zavatra tokony hosokafana ao anatinao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo eo izy zany no ametraka amin'ny marque de la bête izy ny ametraka ny marque biblique eo izy ny ametraka eo le ametraka an'le puce électronique eo ka izay le teneniko anao hoe ity puce électronique sy vaccine mahabe resaky zao ty préparation ny olona naiky an'izany fa tsy mbola lay programme akory raha zany zao misy metraka puce électronique fomba fiteny ty maminany amin'ny tenako hoe io vola be amina miliaranao any amin'ny banque io pasteur izy de allo sina puce tsy problème mamiko aby zany raha am'zao fa ny olana fotsiny lasa tsisy vientimo tsony satria fantatra ninana hôtel tary ninana tary restaurant tary mividy ana tary satria fantatra zavatra ataoko nanao fanatitra ohatry zao nanao pafolo de clink de zay fotsiny tsy tiavako an'le izy tonga de vao contrôle zay fotsiny tsy tiavako an'le izy fa io zavatra io tsy maintsy ho avy io na tianao na tsinao ka tsy mampatahotra ny mandray an'io tsy mampatahotra mandray an'io fa raha ho anatin'le ratsy lasy de ahoana zany zao raha mandeha izy mandray liza ataotsika nandray liza zany omaly ho avy ny tompo akampino tsy manakana fiainam-panahako mihitsy resaka pi satria tsy mbola nisy fanekena tamin'ny bibidy nandray an'iny fa fanekena amin'ny teknôlôjia fotsiny maria tsara angaby anao mianaran'i Jesosy ohatra ny Facebook ngeka ny 666 nanao ny Facebook zareo illuminati de zay manao Facebook zany de ovely ka tsy za zany zao tonga de fa tonga Jesosy za eo mpanaovana Facebook direct zao tonga de vita eto koa tena vita de ino moa zany azoko atao fa de efa vita zay ny anarany tsy raha nandeha zao fa rija vita ka rehefa lany Jesosy de lasa koa vatako tavela za hovaina amin'ndray mipasy de tavelany ozy bibi ary to anakay zany tompony ty vatany ty naasa niakatra izy raha bibidy io tavelo le marimarkenao zany raha zay ny ilainao fa raha ao anatin'le 3,5 ans ianao no teo velona le 3,5 ans farany de tsy maintsy manao fianianana sy fanekena amin'ny bibidy andray ny mariky anao zay makatsy zay makary zay makatsy de ohatra zao ka na ibebaka azy anao apren'iny tsy possible atsony tsy maintsy very any amin'ny elo any zany lay izy ka ny tompony hitahantsika sianao amin'ny anaran'i Jesosy ozy izy le mpampianatra anay zay hoe raha misy figo any ambadika any izy ka 666 soratra am'le figo tsy olana zany misy favadu le figo de lasa 999 de bangoy ny volonao fa tsy problème zany rehetrarehetra zany tahiny tompo manokany tsika fa 666 magady ary raha misy tobina le 666 AH na TBA ento ty raha tsy tianao tsy problème mamiko aby mitagny zay filazanao anafa eto malalaka ny tokotany na terinao zay misy soratra 666 rehetra de tahiny tompo manokana ny enao amin'ny anaran'i Jesosy fa amin'ny 3,5 ans le hipetrako amin'ny tempoly izy io izy mivolazan'ny Daniela sy ny apokalypsy hoe ampanaiky ny olona rehetra izy ka tsy maintsy ampandray ny marika na ny kely na ny lehibe ary zay rehetra mbola te hiaina de tsy maintsy mandray ny marika io de 9 zany de hoe mifarina ny adinyary rehefa tampitra le 7 ans de mifarina ny mifarina io ny adiny Armageddon tampitra zany le 7 ans midina ny Jesosy sy ny mpino de raikitra ny adiny Armageddon efa finota zany atsika nanao teo foana tiako taperina hatrany farany izy ty tena tiako taperina hatrany farany mety mbola misy 20 minutes asa raha mbola vony anao iainanao drany satria tena hoe taperiko mihitsy zany ty vao miala eto tsika
amin'ny anaran'ny Jesosy. De sorato ato amin'ny Facebook hoe toizo na ohatry zany mba ahafahako mandeha ny hevitritsika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Za kosa mba hangataka rano amreto zanako reto mba meo rano kely misotroko fa mangetahetahako. Ya tahiny toko manokana antsika na glacena mafana mety voany tsy olana mihitsy. Ya mandrapiavana zay rano zay andefaso SMS MP hoe toizo pasteur na hoe ok zay aloha mba ho tsakotsakoana ny safidiny aminao zany fa za ndray dia vonona foana amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Mazava zany aloha hatreto ya makasitraka ny Marino Rabe Mananjara miteny hoe toizo reo koa misy Mia Alice toizo Sultan Rabenarivo mazava tsara Narolova Zazo tena vonony zay Alain Patrick Andriamenjanary toizo miarapatsika rehetra Tati Mia avance papa toizana eny rehefa maromaro zany vote efa nahangona 10 000 signature tsika de anombokatsika ya io ko Nikaya Rajofera tahiny tompo manokana ianao toizo Dadarija ni Sandrof Nisa toizo pasteur Antonio Notaina toizo daholo zany de isotro kely anty alohan'ny izako azy tahiny tompo manokana ianao koa afaka misotro vera kely satria tena manipitra le manazava tahiny tompotsika. Apetrako aminao fanontaniana ary mbola matahotra an'le resaka puce ve anao raha zao misy hoe terena mba valio kely ato le izy mba afahako mandeha le izy amin'izao zany tsy amin'ny 350 mi fa izao mbola matahotra ve anao hoe tsy matahotra tsy miraharaha akory zay zany le izy ka mazava zany fa hatreto dia isy ny 3e guerre mondiale amin'ny 6e trompette hitatsika ny 7e trompette fa eo amin'ny 7e trompette reny manomboka ny 3,5 ans tapany faharoa makany ka tsy maintsy tapy hitatsika zany fa tena fa kely ny fotoana tsy haitsika zany aitsika zao tsika zany zao mbola tsy manomboka am'le 7 ans satria tsika mbola tsy lasako ao fa le guerre mondiale zany efa tena kaikaiky ara-mandinika ianao amin'ny Euronews France 24 sy ny sisa ohatra ny efa manomana ady daholo zao ny firenena rehetra am'izao tena efa manomanomana fitaovam-piadiana sy ny sisa ny firenena am'izao fotoana zao de tsy maintsy tapitra alohan'ilay accord de paix ko ny grande tribulation tsy maintsy tapitra alohan'le accord de paix satria raha tsy vita le accord de paix tsy azo amboarina ny tempoly ary tsy azo amboarina ny tempoly de tsy maintsy eo tokotany banja malalaka no mipetraka le biblia zay zavatra tsy ho tiany mihitsy na omenao 16 millions ry izy hoe ty 16 millions de dollars tsy tiany reko izy efa anaty tempoly any te hipetraka satria zay le efa aminan'iny ya ka ny Bible zany tsy manome valiny mazava hoe mikasika an'izay fa ny fandehan'ny tantara kosa dia napetrany mazava tsara reto ary ny tsy afa-miala anatin'io ady io izava amin'ny firenena zay ho tafiditra anatin'io ady io reto ny tsy afa-miala anatin'io ady io lay afatesana olona 2,2 milliards io zay zany de tena sady hitato zay no hita amin'ny vaovao maneran-tany ny Israel zany tsy afa-miala amin'io ny Amerikana tsy afa-miala amin'io ady io ny Chine tsy afa-miala amin'io ady io ny Iran tsy afa-miala amin'io ady io misy firenena koa tsy voatanisako tsony fa reo zany tena tsy afa-miala amin'io ady io ary hitatsika fa mifandramandramatra Chine sy États-Unis zao samy grande puissance mifandramandramatra fa afa tsy haitsainao zany amin'izao fotoana zao tena hoe guerre froide moa lasa guerre chaude izy mbola économique mifampikafy économiquement fa rehefa guerre chaude izy tonga de mivoaka am'izay ny revolver fomba fiteny le revolver mitanky ny missile sy ny sisa ka guerre froide aloha zany tsika zao misy am'ireo firenendreo de iza daholo indray ara no andrafitra le gouvernement mondial voalaza amin'ny baiboly zany fa aloha tonga de vakitsika ary iza ny firenena andrafitra an'ilay gouvernement mondial efa hitatsika angamba zany tany amin'ny mominy andro farany venao 2 3 4 ano any zany ahitantsika an'izay fa verenantsika satria mety misy tsy nijery an'le izy de mamintona kely ahako Apocalypse 13:1-3 ary nitsangana teo ambony fasiky ny ranomasina Jaona zany izy Jaona zavady ka nahitany biby ty la bête niakatra avy tamin'ny ranomasina nanana tandroka 10 sy loha 7 nanana tandroka 10 sy loha 7 ary tamin'ny tandrony dia nisy satroboninahitra 10 tamin'ny loha nisy anarana blasphemy ary ny biby ty zay fahitako dia tahaka ny léopard ile sarina léopard tahaka ny léopard ozy izy hitatsika angamby io ya de tonga de eo iantsika ny tongony ozy izy tahaka ny tongotry ny bery zany hoe tahaka ny tongotry ours io le ours hitatsika zay léopard moa fatatsika fa ny Allemagne efa nianaratsika zany
ny orsa dia efa hitantsika fa sy matadidy ny Rosianina na ny URSS sovietika ary ny vavany tahaka ny vavan'ny liona hitantsika koa fa vavan'ny liona zany a dia ny Angleterre zay nanana ny elatry ny voromahery ozy izy dia tsy iza fa États-Unis zany a tamin'izay fotoana zay zany fa io zany tsy voatanisy eto a miery ny seza fiandriana nana fahefana lehibe ary hitako ny lohany anankiray zay efa toa vo ya Apocalypse 13 1-3 ka voafaty nefa sitrana ihany lay ferina saika nahafaty azy ary gaga ny tany rehetra nanaraka an'ilay bibidy gaga ozy izy ny tany rehetra nanino nanaraka an'ilay bibidy lay bibidy zany zao rehefa atambatra zany sarin'ireny biby rehetrarehetra eny dia manome ty sary anankiray ty a sarina bibidy male ohatran'ny léopard misy orsa misy liona dia misy bibidy eto ity bibidy ity zany a lay pays de l'Europe zany hoe la renaissance de Rome ao a Italie y compris ya ao amin'ny Daniel 7 zany misy an'io sary io ka manana vavana léopard izy ozy izy ao amin'ny Daniel 7 manana tongotra orsa izy zany hoe rehefa mitambara zany le vatana orsa ray manontolo vatana léopard ray manontolo complet vatana liona complet vatana bibidy complet dia natambatra lasa biby ray dia lasa vatana léopard le vatan'le bibidy tongotra orsa vatana liona nanome bibidy fa raha tadidinao tsara angamba tany amin'ny Daniel dia nisy resaka hoe voromahery to amin'ny Daniel 7:4 nisy resaka hoe voromahery a io misy misarina voromahery io a ao amin'ny Daniel 7:4 vaky toy izao mianaran'i Jesosy ozy izy hoe ny voalohany dia toy ny liona nanana ny elatry ny voromahery mipresizeny tsara misy tany amin'ny Daniel fa toy ny liona manana ny elatry ny voromahery fa aty amin'ny Apocalypse tsy voatanisa ntsony le voromahery tsy voatanisa ntsony le voromahery ao anatin'le gouvernement mondial tsy voatanisa ntsony le voromahery ao anatin'le gouvernement mondial zany hoe tsy voatanisy Amerika fa ny biby tavela zany sisa dia ohatr'izay jereo anefa ny amin'ny Apocalypse 13 fa tsy ao ntsony le aigle le voavin'ny tany saintsika teo tsy ao ntsony le aigle alefa zao ty amin'izay nankaiza ry USA nankaiza ny Amerikanina nankaiza ohatra mampanontany tena satria nanteny taminao zany hoe izavy ny amaritra nilay gouvernement mondial mazava zany fa ny sovietika ny Allemagne ny Grande-Bretagne ary ny pays de l'Europe ao a zay représenté le bibidy fa nankaiza ny Amerikana nankaiza le elatry ny voromahery nankaiza ny USA fa tao tsy ao anatin'ilay gouvernement mondial izy nanala tena ve asa tsy fantako zao le izy mbola ao anatin'ny ONU amin'izao mesorina ve asa tsy haiko ny Amerikana moa hitanao bebe saina iny raye de la carte ve tsy possible kosa izy firenena tonga dia niady tamin'ny Amerikana dia raye de la carte ny Amerikana fa nankaiza ny Amerikana sorato anatin'ny commentaire nankaiza ny Amerikana na hoe explique papa nankaiza ny Amerikana raye de la carte ve ny Amerikana zany hoe iverenantsika io fa ijery ny Israel aloha tsika amin'izao fotoana zao ijery ny zanak'Israely tsika amin'izao fotoana zao fantatsika fa anangana sy avitan'io tempoly io a ny Israel anangana sady avitan'io tempoly io a ny Israel iverina ivavaka ao izy zay ny zavatra mahatery azy ary andry ny Messia izy ao satria le Jesosy iny aminazy tsy Messia zay nahatonga anazy voafitaka ny kristiana nafantatra hoe iny le Messia fa ninazy ny andry ny Messia izy eo anefa ny olana satria maninona hipotra le dictateur dia ilay antikristy zay anandratra ny tenano ho kristy misy am'ireo jisy afahafa ozy izy ty afahafa ozy izy ty milaza ny tenany fa ho Messia ty a ohatrany tsy izy ty a aizaka kisondray no vonoana atao amin'ny tempoly alika nalatsa-dra fa tsy ondry ohatrany tsy izy ty ka dia eo zany zay miteny tsy zao zany a dia vonony ary zay mataotry ny vonony dia tsy maintsy mandain'le marika an'le biby ty zay vao tsy vonona dia avela miaina malalaka ianao zany ohatrany olona rehetrarehetra afaka mividy afaka mivarotra misy commerce any amin'izany fotoana zany dia fahorimbe azy fa tena fahorimbe dia amin'io fotoana io koa nefany a no hipotra le faux prophète lay mpamina ny sandoka zay ara-iasa amin'ilay bibidy le bibidy zany a ozy itsika hitona an'ilay gouvernement mondial le faux prophète hitona an'ilay religion unique mondial azontsika tsara ve zay dia eo zany no hipetraka ity fantaniny ity hoe iza na koa hoe aiza no tena ho betsaka ho faty mandritra an'le 2,2 milliards tsy maintsy maty aty ambonin'ny tany iza le iza re olona tsy maintsy ho faty reo iza re olona ho faty reo iza na hoe aiza no tena betsaka ho faty
ny azo antoka aloha dia ity ry zareo silamo tena ho betsaka ho faty amin'io fotoana io satria nahoana izy sady efa tsy miakatra amin'ny fikaran'ny tompo satria tsy mino an'izany izy taveleto izy zany ary zay manana an Jesosy any miakatra fa tsy zay manana ny Allah ny Allah hafa ny fomba fijeriny amin'ny baiboly hoe ahoana ny fijeriny amin'ny Coran hoe ahoana amin'ny Saint Coran hoe ahoana ny anazy ny fomba fiakarany an-dalasisy fa ny antsika no resahako satria ny silamo a tsotra antsika kristianina ny silamo zay kosa aloha dia mba hanajako ny silamo zay tianainareo ino ny itiavako anareo itsika kristianina mizara roa ny voalohany a reo converti za tsy miresaka fiangonana zany fa miresaka kristiana converti ao amin'ny efitsika be da be converti amin'ny luterana be da be reo tena nandray ny Jesosy Kristy tompo monjy reo tsy manaiky compromis mihitsy dia ny kristiana karazany faharoa reo religieux reo mandeha amin'ny fombafomba mpivavahana reo dia manaiky rebrebe ny olo raha ihany ny andriamanitsika na io Allah ihany nge ny Jehova fa any amin'ny silamo izy Allah dia aty izy zao reo kristiana manao an'izay reo kristiana hoe reo sinoa reo tsy very zany manombo amin'ny Bouddha dia ho very tsy hainao fa andriamanitra ihany Bouddha fa tsika tsy tena mahafantatra ny zava-miafina ambadika fa izy ihany ivavahantsika io fa miseho amin'ny endrika be kibo fotsiny izy amin'ireo sinoa aty amintsika aty izy miseho amin'ny endrika mahinifinify ohatran'ny manao silimo ohatran'ny Jesosy raha ihany reo raha pasteur ireo kristianina zany amin'izao fotoana zao zay tsy tonga dia manaiky an'i Jesosy pur fa sady mbola mahavita manao famadihany mbola mahavita mandeha any amin'ny mpanandro mbola mahavita mandeha any amin'izao zavatra rehetrarehetra zao ireo natao hoe chrétien compromis na tsy manana ny zavatra ijoroany ho betsaka amin'izy ireo no faty satria rehefa ho avy le biby ty dia anangana an'ilay religion mondiale ary eo zareo no anaiky reo zany no be dia be ho faty reo ho betsaka ny silamo maty satria ny silamo ndray tsy anaiky an'izany hoe ray zany ny andriamanitra rehetra ny ala hatramin'ny farany tampao aozy izy fa hatramin'ny farany reo zany dia ho bebe ho faty reo fa ireo zay sopisopla zany amin'ny fotoany hoe tena io marina izy reo tsy dia be ho faty loatra reo satria fa reo ndray ho faty eny amin'le fahavitan'le setan reo tsy maintsy maty ho vonoana ka ry zareo zay zany ry zareo sinoa koa anankiray atahorako mafy anatin'le 2,2 milliards satria nahoana ny sinoa nge tena firenena lehibe saingy magaga tsy hitato anaty baiboly mihitsy ny profesia mikasika ny sinoa tena tsy hitato mihitsy tsy hitato anaty ny profesia biblika ary ny amerikana zao ananany sinoa vola possible ary ve zany asa mety matory ny sinoa ndany dia nidaroan'ny amerikana bomba atomika anankiroa tonga dia tsy afa-nitsanga tratrany anankiroa am'zany tonga dia tsy afa-mitsangana tsy firenena tsoy ianao tratrany zany tsisy contre-attaque azonao tao ntsy izy efa midoboka amin'ny firenenako dodo iny zany ohatra zany dia andehanao contre-attaque amin'ny basy pistolet sisa zay tsy basy akory amin'izao fotoana zao zany raha oharina amin'ny fitaoram-piadiana possible koa zany zareo efa miady amin'izao io ary ny amerikana fantatrao ihany lohan'ny amerikana rehefa tsy tiany ianao dia daroany tsoro zao fotsiny tena asa aloha nareo raha tsy mahafantatra fa zany mahafantatra kelikely ihany mba mandinika kelikely ihany ahako ino no tiako resanantsika isanao ity koa ny tadio fa io gouvernement mondial unique io dia anenjika siady amin'ny Israël anenjika siady amin'ny Israël satria lasa capitale du monde noho izany zany tsy ilaina reto miseho azo hoe tompotany reto tsisy tompotany fa tonga dia du monde ty ianao manko zao raha tonga dia hoe capitale n'izao tontolo zao eto Madagasikara ohatra mba ho sary-piary any ianao hoe ahoana kosa zay gasy any no tena anina fa tsy mba tsy apocalypse 12 13 14 tsy ananavana ny resaka amin'ny anaran'i Jesosy apocalypse 12 13 14 mbola mampanontany teny anakaizy Amerika satria tsy hita anatin'le gouvernement mondial izy nakaizy izy apocalypse 12 13 14 amin'ny anaran'i Jesosy misy izy hoe ary tamin'izany oro zany dia nisy horohorontany mafy karavany ampafolon'ny tanàna ty zany akoatran'le 2,2 milliards ty mbola misy maty hafa koa ary maty tamin'izany horohorontany zany ny olona 7,000 raiky tahotra ny olona sisa ka nanome voninahitra n'Andriamanitra ny lanitra lasa ny loza faharoa ary indro afaingana ny loza fahatelo io zany tonga dia katalogna loza amin'io fotoana io ka za mba tavela eto avy zany le hoe apocalypse 12 13 14 azafady ny anaran'i Jesosy ary rehefa hitan'ilay dragona fa nazera tamin'ny tany izy zany hoe rehefa hitan'ny devoly dia nanenjika ilay vavy izay niteraka ny zazalahy ary ilay vehivavy nomena ny elatra roan'ny voromahery lehibe andino no any anefitra ho any amin'ny fitoerany izay taizana azy fehim-potoana iray sy fehim-potoana maro ary ny antsasaky ny fehim-potoana mba tsy ho hitan'ilay menarana izy tsotrany mahagaga ve zany lay vehivavy izy dia nandositra vehivavy amin'io manko dia ny Israël satria ny vehivavy voalohany efa niakatra ny fiangonana fa ny vehivavy tavela zany Israël reo le mbola tsy mino an'i Jesosy mahatonga anazy tavela
fa miandry any Messie izy le après 7 ans ny Israël zany ozy izy de ho angonina avy any am'izay misy azy rehetra de homena ny elatry ny voromahery mba handosy tany nefitra alohan'le 3 ans et demi voalohany le 3 ans et demi farany io a izy ary le elatry ny voromahery zay hita atao amin'ny anina mondial nefa tsy hitatsony tsy iza fa ny Amerikanina zany hoe mazava koa zany ny ady a amin'ny Amerikanina sy ny ONU ho vaky koa zany ny ady amin'ny Amerikanina sy ny ONU ary ny Amerikanina zany de ianina hatramin'ny farany mihitsy ianina jusqu'à la fin ny Amerikanina ty zany nitsoka le elatra niala teo le elatra le hoe niala zany le elatra tsy ao le gouvernement mondial tsony de hitatsika tsara fa misy sarina vehivavy ary misy sarina vehivavy ty a misy kitana 12 voalaza ny apocalypse ary ny zanak'Israël zany de mazava azy fa 12 foko noho zany zany mireprésenter ny Israël zany ty vehivavy ty na nenjeny biby ty zay le teny ankonao hoe ataony biby dy mamay ty de hiafinao Israël zareo mandritra le 3,5 ans tapany voalohany ary ny Amerikanina no iaro azy am'izay midiry eo zay sao izy ny Amerikanina na manana bomba tsisy panana ary anao ry Poutine midiry anao rasa fa zay etozy izy tsy haiko zany zay mpitondra am'izay fotoana zay na i Donald Trump na iza fa za mivavaka mba ho iranga io satria io be mafimafy lo zay io a tahiny tompo manokany tsika ya de toizatsika ny resaka atao hoe azonay izy pasteur mahalina na tsy fantako zay soratanao ao de aiza ary le tany efitra hoe namena elatry ny voromahery izy mba nidinany any efitra aiza le tany efitra ary mazava be nge zany fa tany Kanany na Israël le tany efitra izy firenena satria 1260 jours zany hoe telo taona sy tapany izy le telo taona sy tapany voalohany io izy firenena zany anampy azy iza ny anampy azy amin'io ny USA asan'ny apocalypse 12:14 amin'ny anaran'i Jesosy apocalypse 12:14 tapany voalohany de ozy izy hoe ary le vehivavy nomena ny elatry ny roany voromahery lehibe andina no any efitra ary mijery anao vaovao tao France 24 sy ny Google anao a de mahita anao 4 jours lasa tamin'ny androany nitsipahany Amerikanina ny accord nucléaire ny Iran le accord nucléaire pacifique zany hoe tsy le anaovana basy tsy le anaovana fitaovam-piadina fa le anaovana hoe anaovana jirama tanàna zany izy ny Amerikanina tsy manaiky an'io zay nareo be pétrole ataovy amin'ny pétrole nareo fa aza atao amin'ny ina ty izy ty aza atao amin'ny ina le nitiriniky teo aza atao amin'ny énergie nucléaire de nitsipahany Amerikanina io raha manao an'io nareo izy tena mena sanction internationale de gagy anao fa ny tsy nankasitraka sy tsy nankato ny tenin'ny Amerikanina voalohany de Grande-Bretagne l'Allemagne et la Russie reo le biby zay représenten'ireo efa ohatrany efa misy fofopofona fiakarana ka aleo faminay zany tena tanteraka daholy mbola tsy manaiky izy ava izy tsy miteny hiady zay fa tsy manaiky ka hitanao zany fa possible ve ho vitan'ny États-Unis miala ao anatin'ny ONU ny États-Unis nge apina tafika tsy apina tafika za tena milaza anao fa tena vitan'io be kitan'io miala ao hialy zay nataony zany ty amin'ny OMS organisation mondiale de la santé nitsoahany aloha famatsiny zao izy mihitsy nitsoaka atao azonao tsara zany le sako zany toy zanao vitany hoe miala amin'ny ONU mbola resaka guerre mondiale ny alany rira ve organisation des nations unies mbola mondiale koa zany vitany miala am'zany ary volazany apocalypse fa tsy ao anatin'ilay gouvernement ampijaly ny Israël izy zay mahatonga an'Andriamanitra mbola hitazona azy ho première puissance foana atrany possible ve USA samy ary ny Israël hoy amantsy anao hoe jereo izy rerenge sanampiasany droit de veto any to amin'ny ONU tamin'ny iaro ny Israël efa 60 ans lasa ka mandrakandro mbola tsy naveriny le droit de veto fa nitsoahany mihitsy zay tompo de miaro ny zanak'Israël nataony fantany fa manino misy pétrole angasa misy iny tsy anareo zany fa anay de tsy hoe ino ao Israël de tsisy pétrole ao Israël tsisy inina tsy hoe ino mampizingizina izy zala miaro ny Israël io za manokana de tsy hitako zay lovana ny Israël fa efa voasoratra le izy hitan'ny Amerikana efa tsika ela boromahery io tsy haiko hitan'ny Amerikana efa izy mitona ny zanak'Israël ho any amin'ny iaro azy any amin'ny any tsy haiko fa ity koa nefa faranako anatin'ny 3 minutes ity koa nefa no azo antoka be de be ny Israël sy ny mpino tavela eto ambony tany amin'ny fotoana io ny Israël zany tsy misy miakatra firy satria tsy mino ny Jesosy reo le atao hoe 5 vierges folles na virgine 10 adala
satria moka anao manontany fiainam-panahinao ianao hoe mba ho tafakatra avy zany le première voie sa tsy ho tafakatra. Bon, raha tsy manana fahotana zavatra fenina tsony ianao tonga de miakatra. Lasa ianao mandeha tsika. Fa raha tsika mbola manana double vie de anisany tsy tafakatra tsika. Raha ohatra ary ka tsy tafakatra tsika, eo vao tena ifony tsy tafakatra. Tena taraiky tsika. Mbola misy famonjena ho an'ny zay tavela nefa amin'io fotoana io. Inona ny famonjena ho an'izay tavela? Tsy manaiky an'le mariky ny biby ty. Tsy manaiky an'le rehefa andresaka tamin'i Jesosy de izy Jesosy ohatry ny ahoana moa zany Jesosy mety ho fampijaliana amin'io fotoana io. Zay tratra mitory an'izany hoe ho avy zareo afaka 7 taona zany hoe hidina Jesosy ametraka le milina zay tratra mitory amin'izany izy ohatrohatry zao ny anaovana azy ry pasteur Ridge. De naseho tato amin'ny apokalypsy ohatrohatra ny anaovana le mpaminandro lareto borana tsy nainy eo masony olona borana velona atao spectacle ohatra zao zay mbola sa de mijery ny olona reny torana Stéphane reny ny sasany hoe sorona voasana manta ny faladiany fahitana io de andana am'izay mitory filazantsary tsy vonoina aona moa faladiana ny andady ve anao itory sa inona de manay le marika sa tsy anay zay tsy andray tsy maintsy maty anao zany martyr io zany hoe maty martyr de rehefa maty eo anao mbola tsy miakatra an-danitra tsy midina amin'ny hery fa maty martyr miandry an'le fitsarana farany ianao zany ka ratso le mandeha amin'ny deuxième vague presque zany tena maty martyr daholo zay mandeha amin'ny deuxième vague fa saingy zao ho faty reo ijaly reo fa reo kosa itory teny reo zany tena hoe zarangao izy tena tsy maintsy mahazo anjara lanitra tsy nandeha tamin'ny première voyage tsy maintsy lasa amin'ny deuxième vague fa maty martyr zay deuxième vague tsy mampanina Andriamanitra zava fa tsy hitany nale mivady tsy hitany nale zanako tsy hitany nale ndadako mivavaka atao am-piangonana zasy diakonina ray isany tao fa nakaiza ny sasany lasa zany fampakarana de eo zany reo teny hoe zao rakany ataotsika andao nangina mofo andao nangina sardina iafontsika de ao tsika ivavaka ibebaka sisa mandra-patapitra ny 7 taona azonao atao koa zany fa mora lany reny ary mora lany daty fa ianao zany tsy maintsy ivoaka ianao ividy anefa ianao raha vao tsy manana le marika amin'io tsy afaka mividy ianao tsy afaka mivarotra ianao de ao amin'ny Daniel 11 32 33 ray minitra sisa amin'ny anaran'i Jesosy hozy izy hoe 32 33 ary zay mivadika amin'ny fanekena dia ambosiny amin'ny fandroboana fa ny olona zay mahalala ny Andriamanitra kosa dia iahery ka efa be raha mijery ianao ao amin'le Daniel 11 io de zao misoramandriny hoe ny adiny firenena amin'ny andro farany zany hoe mikasika ny faranandro zany ny andro farany zany ty resantsika ty de amin'ny 33 ary zay mahalala eo amin'ny olona zany hoe reo le tsy lasa nefa tonga saina fa tsy lasa dia ampianatra ny maro nefa ho lavon'ny sabatra sy ny lelafo sy ny famabona ary ny fandroboana andro maro izy ho lavon'ny sabatra lelafo misy odorana velona misy satria tsy lasa nefa mitory ary raha ohatra ve amin'io pasteur raha ohatra ka hoe tsy tory fa juste mba mody meneny mody faniny tsy mahazo an'le place eo an-danitra anao raha mody fana fa tsy maintsy mitory ianao amin'io zay anao misy condition zany vao miakatra amin'ny lanitra amin'io tsy maintsy mitory fa tsy hoe mody fanao anaty lavaka ao mandritra an'le 7 taona de miandry an'ny fahatongavan'ny tompo nefa tsy namonjy an'le multitude tety satria le olety koa mbola azo vonjena zay tsy lasa raha manaiky an'le misy royaume ho avy avany andao tsika anaiky an'io fanjakana ho avy io fa tsy tia fa après 7 ans misy zavatra ohatr'zao tsy maintsy mitory zany ianao amin'io fotoana io tsy maintsy mitory zay mitory nefa de vonoina zay toriana de vonoina tsisy iainana zany raha hoe andao hiafana atao trano tsy voaka aty mihitsy mandra-patapitra ny setanaka de voaka de tsy zay Jesosy tsy miakatra tena tsy miakatra dingantsika iny isy firenena tena isy firenena anohitra n'io gouvernement mondial io isy firenena manohitra an'io entiny zay antikristy ary ampatahotra ny firenena ampatahotra n'ilay gouvernement mondial zay hoentin'ilay biby dimy mihitsy io firenena io satria fahavalo potentiel io fantatrao fa Amerika le izy efa nijerentsika teo ao amin'ny Daniel 11 zay nivakitsika farany de oditsika amin'ny anaran'i Jesosy Daniel 11 de 34 35 vakitsika vetivety Daniel 11 34 35 amin'ny anaran'i Jesosy de momba ny andro amin'ny ady farany ihany io Daniel 11 34 35 hozy izy hoe ary rehefa lavo izy dia azo famonjena kely anampy azy ary maro ny ikambana aminy amin'ny andro fandroboana tsy idirantsika lala 35 ary ho lavo ny sasany amin'izay mahalala mba izahany toetra azy anadiovana azy amitsina azy ambara-patonga amin'ny fotoana farany fa mbola ho amin'ny fotoana voatendry ihany izany tsy hitako le verset Daniel 11 32 ameko anao le izy amin'ny manaraka fa de 34 35
ya le verset zany de ny hoe André siotsio izy 44 45 manko zafady Daniel 11 44 45 Daniel 11 afaka maka Bible anao Daniel 11 34 35 amin'ny anaran'i Jesosy 44 45 le ady lehibe io fa isiosio tena izy avy any antsinanana sy avy any avaratra araiky tahotra azy araiky tahotra amin'ny biby ty zany ka de mivoaka amin'ny fahatezerina be izy andrava sy andingana ny maro misy zavatra mampatahotra azy iny zany zavatra mampatahotra azy tsy sarobakoly angamba zany zavatra mampatahotra azy zany na dimety ozy izy ary aorony eo anelanelan'ny ranomasina sy ny tendrombohitra masina be voninahitra ny tranonay lampany nefa ho tonga ho amin'ny farany izy ka tsy isy anampy azy 44 sy 45 eo zany hoe isy guerre io le guerre ny Armageddon niaro ny Israël zany ny Américains pendant 3 ans et demi amono an'izao tontolo zao zay biby ty sy amono ny Israël de isy ady eo de anatin'ny 3 ans et demi anangona ny tafy any Américains de ho regny zany tafy zany de anangona ny tafy any eo amin'le fotoana zareo iady io no tonga eny amin'ny rahoan'ny lanitra ny tompo sy le miakatra rehetra io le ady ny Armageddon io zany tsy ady lehibe fahatelo fa ady ny Armageddon ny ady lehibe fahatelo zany le mahafaty 2,2 milliards zay zany ny lesona antsika androany mino fa misy zavatra kely mba voaray anao mba misy aperçu voaray anao kely misy afahanao miomana hoe aiza ho aiza moa zany zao point misy atsika zao azo verimberenana foana io satria ao anatin'ny Facebook ao misy an'io de ny toromarika kely mba omeko anao mampidira Facebook ho anao zany zay manana an'izay fahafahany zay de isan'andro anao mijery an'le 1 2 androany anao mijery ny mois andro farany ve zao 1 andro farany ve zao 2 manapa tonga lady amin'ny anao mahita ny hoe andro farany ve zao 7 manome fotoana anao tsy ho hita amin'ny tambazota sosialy aloha zany atoato manomboka amin'ny larobia ka hatramin'ny 26 juin mba te hitokana kely ho an'Andriamanitra ihany koa de tsy hitanao amin'ny messenger tsy hitanao amin'ny Facebook tsy hitanao any amin'ny page tsy hitanao any amin'ny groupe fa misy toerana mba hiafena koa de mba hitady ny tavan'ny tompo koa za koa tsy na mila tena mitsakotsako an'ity zavatra ampianarako anao ty fa tsy hoe enao ihany akory dia azagagy ianao zany raha mandefa message anao nefa tsisy mamaly ny compte tsy akatoka koa fa afaka mijery malalaka ao ianao dia ny tompo any hitanao ameko anao kosa ny numéro téléphone ho anao zay mba maniry ifampiresaka 34 97 900 49 34 97 900 49 hitanao fa reto ny fitaovana ananantsika amin'izao fotoana zao fitaovana tsotsotra kely tianao tianome fahafampoanao zay ary ity movie andro farany zao ty na ho toizatrika hatrany amin'ny 20 izy ty misy foana 7 tsika zao ozy ino koa ny ampiana tena misy tompoko satria mbola tsika izy mbola amin'ny apocalypse mbola tsy any amin'ny 19 mbola vao amin'ny 11 ary ny 11 ary tsy naratsika farakory fa tsengotsengoko atsika le izy ka mangataka mihitsy zany zao zahay tompoko 34 97 900 49 mangataka zay fanampina avy aminao mivola avy aminao ho anao zay mipetraka ny ampitan-dranomasina raha natsiaro anao nytahina mandefasa Western Union mba afahantsika manatsara nyreto fitaovany reto afahantsika manatsara zavatra maro amin'ny fifandraisana kokoa dia zay alefanao na 1000 ariary ara de fa raisinay andefa ianao 1000 euro raisinay misy olona tsy maintsy okasian'ny tompo amin'izao teniko zao raha ny édifié anao zao zavatra zao dia ndao mba hiaraka isotra ny tompotsika raha tonga androany ala nge ny tompo misy compte nao tavela 1 milliard ny banque mba andefaso amreo tsy hoe mangataka tsotro mba hanatsara atsika fitaovana sy hampanotrika ny fanjakan'Andriamanitra dia tahiny tompo manokana ianao fangatahany ny tompo fa tsy fanerena asuro anatin'ilay sainao le io fa nangataka volo pasteur tahin'Andriamanitra manokana antsika mafoiza zava-tsozy eo an'izay mampianatra ny teny ary tonga de tsorokanao fa anavao fitaovantsika raha mba mahazo zavatra tsaratsara noho izao mba afahantsika asianao mifandray kokoa amin'ny alalantsosy mety ho caméra mihitsy zany hoe tsaratsara ny sary ty manko zao de téléphone lizy fa ny tompany hitantsika asianao de zay ngamba lizy 34 97 900 49 raha te andefa Western Union zay dadarija de ahoana ny anarako fantatrao raha ndray nandehanana rija aty Tamatavy no mipetraka de ataovy zay hitanao fa mety ho anao zay tsy manan-katolotra aza dininy mivavaka ho anay reto ekipa keliko reto Cristiano Zoa mbaniny zay zavatra rehetra mikasika azy de ho tahiny tompo zay kosa hivavaka ho anao foana hatrany mino fa nafinaritra ny fiarahantsika manaova fisaorana kely fotsiny ianao fisaorana mbava misaotra anareo zay mivavaka ho anareo zay matsiaro anareo zay sinsa de zay zany zavatra tiako tena de ho tahinany atsika rehetra
amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Raha izy Jesosy tompo sy mpamonjy aleo lasa am'le première vague fa ratsy le deuxième vague. Tahiny tompotsika nefa ny samy any an-danitra ihany reo fa n'empêche hoe ratsy le deuxième vague. Tahina manokana antsika asianao mandresy tsara tsika.